Coucou, manao ahoana nareo? Tonga soa a. Ty misy a astuce kely a ampianariko anareo a, fikafika kely atoroko anareo a. Hitanareo ty zavatra amin'ny tanako ty? Vahona ty na sakoankenkina na aloe vera. Ty a, izy io efa misimisy amin'ny tarehy koa a, efa nanao kely za teo a. Atoroko aminareo fomba azahoana ditiny. Tapahana roa izy a, dia mahazo ditiny antsika, dia le ditiny a anasantsika tarehy ohatr'izao. Ohatr'izao. Hitanareo? Dia rehefa ohatra ka manao anazy nareo, dia vao mifoha vao maraina iny. Avy mifoha anao a, dia maraina vao mifoha, dia ity izany ny anasanao tarehy aloha. Izany hoe hikosikosehana an'ilay tarehy, tsy kosehina mafy be a, kosehina moramora ohatr'izao ataoko izao a, tsy tena mafy be. Rehefa vita iny a, raha ohatra manomboka maina izy dia mbola azonao potserina, mbola azahoana ditiny foana. Ao! Zao. Mahazo atao amin'ny maso ny anakahy ataoko jusqu'à masoko amin'izay miala cerne sy tarehy reradreraka iny a. Zao. Vita izay a, maina le vahona. Maka savony, savony LM, savony fotsiny LM cosmétique, savony le anaty, bon, dia maka rano atsika, dia atao mandroatra tsara amin'ny tanana le savony, dia iny no hikosehanao anazy, mbola eo le vahana, mbola tsy nokobanina, mbola eo le sakoankenkina izany, le vahona hono a, amin'ny fiteny malagasy ofisialy, zao. Hitanareo iny? Vahona iny io. Zao an. Somary atao massage kely moramora fa tsy atao mafy be hoa, aza zatra mikosoka tarehy mafy be. Vita izay an, dia kobanina, kobanina, kobanina tsara, asorina mihitsy ilay maditidity an. Kobanina, asorina mihitsy le somary maditidity. Asorina mihitsy le somary maditidity iny an, maditidity ny vahona iny an, somary mandanindany rano e, sarotra afaka. Ao an. Zao an. Atao afaka tsara mihitsy an. Danindany rano tsika fa mila afaka tsara mihitsy iny an. Iny hitanao mihitsy izy hoe Miala le ditiny vahona. Rehefa afaka ditiny vahona dia verina indray tsika maka savony a, dia atao mandroatra, atao mandroatra tsara le savony dia atao eo ajanona eo, ajanona eo le roatran'ny savony a. Dia lasa tsika maka masque mavo avy ato amin'ny LM cosmétique. Ao, dia le masque mavo zany a, araraka ravanina amin'ny rano. Tsisy fetrany hoe mila firy sotro na firy firy dia iny izy a, ravaniko amin'ny rano. Azonareo? Dia rehefa vita ravana amin'ny rano an, tsy atao madity be a. Tsy atao madity be, tsy atao matsora be. Dia hitanareo ilay ranon-tsavony eo iny? Iny. Maro antsika manodona savony amin'ny tarehy dia tsy lomina fotsiny mandeha irery izy izany a, fa lomana amboniny eo le masque mavo. Azonareo? Lomana amboniny eo izany le masque mavo. Izao ohatran'ny ataoko izao, hum, lomana eo ilay masque mavo. Ao. Ao. Lomana eo ilay masque mavo. Zao. Dia rehefa vita izay, lasa amin'izay tsika jery miandry anazy maina. Tsy avela, mbola tsy kobanina aloha izy fa maina. Izany hoe nananasa tarehy izany za teo an. Alohan'ny nampiasa savony, nasoriko tamin'ny vahona aloha ilay Vahona aloha nampiasaiko voalohany dia avy eo nosasako tamin'ny savony fotsifotsy tarehiko. Dia rehefa vita izay dia rehefa vita izay dia nanosotra masque mavo za io an, fa nataoko lafika ambanin'ny masque mavo ao ny savony fotsy. Izany hoe an, tsy nikobanina fa atao asiana temps de, nasiako temps de pause kely le savony fotsy fa nataoko ao ambanin'ny masque mavo ity izany le roatran'le savony fotsy. De eto amin'izay an, andrasantsika maina izy, de rehefa maina izy an, zay izy vao kobanina. Fa nenah ty moa zany araka ny nataoko teto video somary tsy atao lava be de efa afaka kobaniko zany nenakah fa nenareo andraso maina le masque mavo zay vao kobanina le tarehy de anakobana tarehy amizay tsika ohatry hoe hitanao eo hoe ahoana ny effet-ny rehefa kobanina ilay tarehy. Asana maina le tarehy zay le masque zay vao kobanina lay tarehy. Oh. Iny zany izy résultat-tsika. Zao. Zao. Hitanareo zao? Iny zany izy avy nisasana fa lomana hoa le masque mavo avela maina de atao lafika ny Savony fotsy, izy mandroatra iny dia tsy kobanina intsony rehefa hita nadio iny fa tonga dia atao lafika an'ilay zao. Io izy vita. Averiko atoro anareo inona zavatra nataoko teo. Nanasa tarehy voalohany indrindra za tamin'ny vahona. na sakoankenkigny na aloe vera. Nikosehina tamin'ity aloha ny tarehy vao nifoha maraina avy natory nanao an'le crème kely fadadany. Rehefa avy eo a, sasako tamin'ny savony fotsy. Rehefa madio tsara izy dia avela eo roatra ny savony, somary lomana zany fa tsy lomana amin'ny savony fotsiny izy irery fa nasiana masque mavo. Zay vokarin'i Lianana LM Cosmetic. Dia avela maina iny avy eo, iny atao ambonin'le savony, zay vao kobanina. Rehefa maina tsara izy, vita kobana, voafafa tsara le tarehy, dia mampiasa amin'izay antsika ny lotion na fanala hono zany fiantsoko anazy ity. Fanala mahay rano ranom-panala raha olona mipetraka amin'ny tany mangatsiaka. Iny amin'izay zany Ah, voilà. Iny. Voilà. Zay zany dia raha ohatra ka mi-intéresser anao produit Indiana dia midira MP fa any antsika mifanazava inona ny tokony ampiasainao. Bisous.